Salamo Fadimapolo. Salamo nataon'ny Asafa. Andriamanitra andriananahary dia Andriamanitra no miteny ka miantso ny tany hatramin'ny fiposahan'ny masoandro ka hatramin'ny filetehany. Avy ao ziona izay tena fahatsara tarehy no amirapiratana avy Andriamantsika ka tsy angina, afo no mandevona eo anoloany, ary tafio-drivotra mahery no manodidina azy. Miantso ny lanitra any ambony izy, sy ny tany koa mba hitsarany ny olony. Angony ety amiko ny oloko masina, izay manao fanekena amiko amin'ny fanatitra. Asehon'ny lanitra ny fahamarinany, fa Andriamanitra no mpitsara. Miaino ry oloko ka hiteny aho, ry Israely ô, fa hanambara aminao aho. Izao no Andriamanitra dia Andriamanitra aho. Tsy ny fanatitra ao no hananarako anao, ary efa eo anatrehako mandrakariva ny fanatitra doranao. Tsy maka vato trombo lahy amin'ny tranonao aho, na osy lahy amin'ny valanao. Fa ahy ny biby rehetra any anala, sy ny biby fiompy arivoarivo eny an-tendrombohitra. Fantatro ny vorona rehetra eny an-tendrombohitra, ary eto amiko ny zava-mihetsiketsika eny an-tsaha. Raha mba noana aho dia tsy hilaza aminao, fa ahy izao tontolo izao sy izay rehetra eo aminy. Hihinana ny ofinomby lava aho, na hisotro ny raha nosy lahy, manatera fanatim-pisaorana ho an'Andriamanitra, ary efao amin'ny avo indrindra ny voadinao. Antsoy aho amin'ny andro fahoriana, dia hamonjanao aho ka hanome voninahitra ahy ianao. Fa amin'ny ratsy fanahy kosa dia hoy Andriamanitra, ahoana no hitorianao ny lalako sy hitondranao ny fanekeko eo am-bavanao? Fa ianao mankahala fananarana, ary arianao eo ivonao ny teniko. Raha mahita mpangalatra ianao dia faly mikambana aminy, ary miray anjara amin'ny mpijangajanga. Ny vavanao alefanao hiteny ratsy, ary ny lelanao mamorom-pitaka. Mipetraka amin'ny teny ratsy ny rahalahinao ianao, sady manendrikendrika ny zanaka lahy indreninao. Izany no nataonao, nefa nangina ihany aho. Ka dia nataonao fa mitovy aminao ihany aho, hananatra anao aho, ka handahatra izany eo imasinao. Mihevery izany ankehitriny, ianareo izay manadino an'Andriamanitra. Fandrao amiravira aho, ka tsy hisy hamonjy. Izay manatitra fanatim-pisaorana no manome voninahitra ahy, ary izay mitandrina ny lalany no hanehoako ny famonjen'Andriamanitra.